Trangam-piarahamonina kosa indray no hanohizantsika ny vaovao amin'ity alina ity. Nafana ny teny Ampitatafika omaly hariva tokony ho tamin'ny 7 ora alina tany ho any. Nisy andian'olona tonga teny an-tranona pôlisy iray ka saika raikitra ny sakoroka. Tonga teny toerana nijery sy nandamina ny zava-nisy ny pôlisy teny anivo ny komisaria any Itosy. Raikitra ny savorivory teto Andrefambohitra Ampitatafika omaly alina manodidina ny tamin'ny 7 ora hariva tany ho any. Nisy ny andian'olona maromaro izay nikasa ny andeaka ny pôlisy iray ho atao fitsaram-bahoaka. Ny fanazavana voaray dia voalaza fa noho ny resaka fanararaota-pahefana izay ataon'ity pôlisy ity no anton'izao zava-miseho izao. Fampidirana violon olona 4 moa no nampitsotra ny olona izao. Resaka adina ankizy no ny andohany izao savorivory izao ihany koa. Natunga izy dia zao sana no niataman'olona niataman'ny mamamamy dia niady amin'ny ankizy dia mividy ankizy hoe za zanaka ny pôlisy. Zanaka pôlisy tsy matahotra an'lahy dia voavidiny amin'ny kilaony ny olona sady zay avy any izy miady any dia tonga ny dadany tonga dia manambanambana basy fahatany an'ireo ireo ankizy nareo vitany an'izany fa raha mandeha izy amin'ny toerana dia ito dia ohatran'ireny hoe anazy rery ty arabe ty mirimorimo tena tsy matahotra an'izany hoe mihafaty olona matsafaty olona. Tsy vao izao fa efa nahenona tranga matetika tahaka izao ny teo amin'ity toerana ity raha araka ny fanazavana fa matoa ny olona mitrotra dia efa tafahoatra ny zava-miseho hoy ny fanazavana hatrany. Ny trangandroany zany ety amin'ny komina Ampitatafika fokotany Ampitatafika vaovao vohitra Andrefambohitra dia atao hoe sambany izao satria reto vahoaka eto Andrefambohitra reto dia tena vahoaka ny fiarahamonina ary vahoaka tena hoe ory miaraka ory faly miarapaly misy fandeferana be fa matoa zao tonga amin'izao hafanany zao efa ataoko efa feno le adezera-bahoaka. Efa saika ratsy ny hafaran'ny tantara ka soa ihany fa tonga teny ny toerana nandamina ny toedra rà ny pôlisy avy ao amin'ny komisaria Itosy. Nisy ny fifampiresahana tamin'ny vahoaka ka nisy ny fanapahan-kevitra ny voaka. Nisy avana olona teto ny violon dia mila hidina any amin'ilay sampan-drarazy mitazona ny olo zany zay hijery ary raha maivana ny sara dia voaka le olona. Manarak'izay nanoro an'ilay olona koa izay amin'ny zavatra tokony atao raha misy pôlisy iray miopefy. Izy io moa zany le nananganana ny inspection générale de police nationale izay manenjika ireo pôlisy tsy manara-dalàna. Any zany mikarakara ny dossier rehetra momba an'io fanenjehana momba an'ilay pôlisy. Tany ho any amin'ny 7 ora alina no niparitaka tsikelikely ireo olona teto Andrefambohitra Ampitatafika. Tsy nisy ny naratra na ny voasambotra fa dia vita tamin'ny raharaham-pihavanana ny resaka.